Mahafinaritra ny arahaba antsika rehetra indray amin'izao sabotsy harivariva izao. Alao ary tsika hijery ny sary azy amin'ny zanabolana nanambonan'ny fandaharana. Hitantsika amin'ny sary izao zao misy an'ireto rahona ireto izay milokoloko mavomavo amin'ny sary io. Dia vinavinaina mbola ohatrohatran'izao zany ny toetr'androntsika raha ny rahampitso maraina, izany hoe ny orana zany dia saika aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy aty. Vokatry ny tsokan'i Alzay moa no mahatonga ny izay. Fa toy izao ny toetr'androntsika raha ny rahampitso maraina. Araka an'ilay niresahako teo izany dia hisy orana aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Raha mandeha kely miditra aty afovoan-tany izany isika dia andrahona ny andro ary mety ho arahana herika amin'iny Mangoro sy ilany atsinanan'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania sy Analamanga iny. Ny faritra sisa moa izany efa ndimy rahona sy masoandro fa ho lalovan-drahona vao maraina fotsiny iny aty amin'ny morontsiraky Melaky sy Boeny iny. Ny tolakandro indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany fa somary andrahona kosa indray ny andro raha aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Ny aty afovoan-tany moa dia efa ndimy rahona sy masoandro fa na izany ary fa vinavinaina mety mbola ho arahana herika kely ihany izany ny faritra iny Mangoro sy ilany atsinanan'ny Analamanga ary Vakinakaratra iny. Ny aty andrefana indray dia vinavinaina hisy orana ho rakotroka, tandrifin-drahona ho rakotroka izany amin'ny iny faritr'i Bongolava, izany hoe ilany avaratr'i Bongolava sy ilany andrefan'i Betsiboka iny. Ny aty avaratra moa dia vinavinaina hisy orana tandrifin-drahona amin'ny faritr'i Sambirano izay any amin'ny vinavinaina any amin'ny alina any. Faritra sisa moa dia ho maina ny andro. Ny maripana vao vinavina indray ny rahampitso maraina dia raha ny aty afovoan-tany moa dia amin'ny 15 ka hatramin'ny 17 degré celsius. Ny morontsiraka dia 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius. Ny maripana tolakandro indray izany dia 31, mihoatra ny 31 izany ny amin'iny morontsirak'i Madagasikara ary tafakatra hatrany ny 33 ka hatramin'ny 35 izy aty amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy. Ny aty afovoan-tany moa dia tsy nisy fiovany firy fa 26, 27 hatramin'ny 29 degré celsius hatrany. Ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto indray dia toy izao izany. I Paris sy Milan izany no tsisy orana fa i Johannesburg sy Bangkok moa hisy orana tandrifindrahona ho ara-kotroka, i Nairobi dia hanorana malefaka fotsiny. Ny toetr'andro amin'ireto nosy rahavavy ireto indray dia Comores sy Maurice no misy orana izany fa ny tanan-dehibe sisa ambiny izany hoe Seychelles sy La Réunion dia maina ny andro. Dia izay indray no afaka atolotro aminao amin'izao harivariva izao. Metraka ny mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.